izao takariva izao naneo ny fahavononany ka tonga nandrojabato ihany koa ireo kandida ho ben'ny tanàna sy mpanolotsaina Antananarivo androany fotoana izay nanambarana izy ireo fa tsy kilalao ny mitantana Antananarivo ary mila mpitondra mendrika miandry safidim-bahoaka ireo kandida saingy tsy anaiky ny osika sy ny alabato. Samy nanefa ny adidiny ireo kandida ho ben'ny tanàna sy mpanolotsaina teto Antananarivo renivohitra. Nalahatra araka ny laharana ao anatin'ny bilitatoka ny fipotrany eto amin'ny fahitalavitra. Tamin'ny forora sasany teto amin'ny EPP Ambohidahy Ankadindramamy ny kandida ho ben'ny tanàna laharana faharoa Rina Andriamasinoro no nanefa izany. Olom-pirenena ny tena dia tonga manefa ny adidy ary dia manentana ny olom-pirenena rehetra ihany koa izay tsy very zoa ho tonga anefa ny adidy satria adidy masina ny fifidianana. Nizotra tampilaminana mikapobe ny fifidianana tato amin'ity birao-pifidianana ity na dia hita ho nisy lesoka kely ihany aza hoy ny kandida Rina Andriamasinoro. Misy amin'ireo olona sasany no manana kara-panondro sy kara-pifidianana nefa tsy tao anaty lisitra teto amin'ity birao-pifidianana EPP Ambohidahy ity. Za aloha raha sitrapon'Andriamanitra tokony ho lany efa natao ny zavatra rehetrarehetra dia kinona amin'Andriamanitra ilay izy fa izay ny amin'ny maha-olombelona moa Andriamanitra ny tompony teny farany ao anatin'ilay izy fa za tena vonona hiara-iasa feno amin'ny fitondram-panjakana. Tsotra tompoko. Nanentana ny fangarahana tanteraka eo amin'ny voka-pifidianana noho izany ny kandida laharana faharoa Rananao Antsoavy tamin'ny fitondram-panjakana. Nahita tsy fanatran-dalàna maro teny amin'ireo birao fandatsaham-bato sasany ihany koa ny kandida ho ben'ny tanàna Alban Rakotoarsoa raha araka ny fanambarany androany. Teo ny fiparitany bilitatoka nefa nisy marika mialoha. Nisy tamin'ireo kandida ihany koa no tsy nanaja ny Iray Andro Fahanginana omaly. Tsy hijanona amin'izao araka izany izy ireo fa ametraka fitoriany eny amin'ny Sampandraharaha misahana izany. Rehefa hita tokoa moa hoe misy ny tsy mety tao anatin'ny fifidianana, misy ny fitoriana napetraka ka raha dia ny valo moa izany tsy mahafa-po avy any amin'ny tribunal administratif dia inona moa no azo atao mahakasika an'izany fa atody miady amam-bato ihany ny tena kanefa na izany na tsy izany dia aleo ny tantara no hipetraka ho an'ny mponina Antananarivo renivohitra, aleo ihany koa ny tantara no hipetraka ho an'ny vahoaka malagasy fa io efa le lazaiko teo hoe betsaka ny fomba fanaovana politika maloto izay tokony tsy ho azo ekena intsony indrindra eto amin'ny kapitala eto amin'ny renivohitra dia akory atao moa izany fa dia rehefa izay no hitan'izareo fa mety hoe azo raisina fa tsy mitombona dia aleo ny tantara no hitsara. Ho an'ny kandida Naina Andriatsitohaina nampiseho ny mahazava-dehibe ny fifidianana izy ary ny antso ny olom-pirenena ho tony. Androany ny andro ampisehoana fa tiantsika Antananarivo. Androany toy ny fotoana izay hanombohantsika ny fanarenana Antananarivo. Mangataka ny rehetra mba hilamina ny vizotra ny fampelezan-kevitra dia hita hoe ny lamina tsara. Aleontsika ampiseho famponina matotra vanona fa filaminana sy fahafalinana ihany no ampisehontsika androany. Ny lamina ny vizotry ny fifidianana teny amin'ireo birao fandatsaham-bato nalehan'ireo kandida ireo tamin'ity androany ity. Nanefa ny adidiny teny amin'ireo birao fandatsaham-bato misy azy avy androany ireo tompona ndraiky mpanjakana ambony sy filoto aloha samy nampiseho ny mahazava-dehibe ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina izy ireo ny antso ny olom-pirenena mba hiaro ny safidiny ihany koa fiadina Razafindramana sy Teka Leo no mitaritra izay. Tokony ho tamin'ny sivira sasany teo eo ny tonga teto amin'ny lycée agricole Ambatobe ny filoha Andrinirina Rajoelina Mirady nanefa ny adidiny. Nampatsiahany mahazava-dehibe ny fifidianana izy noho izany mampiseho taratra ny safidim-bahoaka izay miantoka ny fampandrosoana ny firenena. Noho izany dia zava-dehibe ny fifidianana atao androany satria amaritantsika ny olona izay tokony homendrika hitatana ny tanàna na manerana ny Madagasikara. Ny tiako lazaina dia izao, zoantsika ny fidy ary adiditsika ny fidy satria amaritra no avy ny tanànantsika ao anatin'ny fatoana ny fifidianana izay ho atao androany.
Ankoatra ny filoha, ny antso ny olom-pirenena hiaro ny voka-pifidianana ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta Tsay Christian Androany teny amin'ny biro-pifidianana Anjohibe. Mila miara-miasa ny tsirairay manoloana ireo mitady ambolo-korotana amin'izao fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina izao, hoy hatrany izy. Ny zavatra faharoa tiako hotenenina amintsika dia tsotra. Izany fifidianana izany tsy vao zao ny mahafatsika fifidianana fa indroa miantona zany tamin'ity taona ity ny fifidianana izay nataontsika. Mila mailo ny rehetrarehetra amin'izay mety zavatra teti-dratsy ataon'ny olona dia hisompatra an'izao fifidianana izay mizotra amin'ny mpilaminana zao. Famerenana fahefana amin'ny vahoaka ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina, hoy ny filohan'ny antenimietrandroolona Rivo Rakotovao, Antonina Tongazy nanao ny adidiny teto amin'ny CEG Nanisana Androany tokony tamin'ny 10 sasany atoandro. Ary izao fifidianana izao dia fifidianana mera ny ben'ny tanàna zany sy ireo mpanolotsaina. Zany hoe ilay rafitra manakaiky ny vahoaka. Ankoatra ny fokotany zany dia io ny rafitra tena mitantana amin'ny tanàna io. Ny hafatra iray faharoa dia ny arovantsika zany safidy zany. Ny ratsy tsy kely lalana, mandrava firenena ny ratsy ka tsy maintsy samy sarotiny amin'izany. Samy miezaka daholo na fitondram-panjakana fa zao dia isika rehetrarehetra amin'ny maha olona afaka atsika, amina olona manana didy atsika no tsy maintsy miara-mijora miaro an'izany safidy zany. Tsy nanadino ny androm-pifidianana an'io ihany koa ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana teto amin'ny lycée Jules Ferry Faravohitra no nanatanterahana izany. Fifidianana farany teo tamin'ny législative, iny zany atao hoe lista maire. Tsy ohatran'iny nefa ny lista tonga any amin'ny pro-pifidianana amin'izao fotoana izao fa niova. Dia betsaka ny olona miantso. Dia rehefa anontaniana ny chef fokotany fa nisy nanontany tany dia na izy koa aragaga fa tsy tiany tonga. Zany zany dia hita sady amin'izay zay ilay lazaiko hoe ny eto Faravohitra aloha zany zao ny hitako fa ny eniko hatreto hatramin'izao dia tena mahavariana mihitsy. Izay no mahakasika an'iny fa ny tety birao fandatsaham-bato vidividy ihany koa androany andry lalaina Andriamasy niaraka tamin'ny misy Razafijatovo mba hanamarina sy hanao fanadihadiana mikasika ny fitandrona ny filaminana amin'ny ankapobeny dia nilamina avokoa izay nolalovan'izy ireo ary tsikaritra fa nisy ny mpitandrona filaminana na izany aza dia ambany ny taham-pifandraisana na taham-pandraisana anjara n'ireo mpifidy. Nilamina tamin'ny ankapobeny ny fizotra ny fifidianana kominaly Androany. Araka ny fanazavana farany nomeny filoha lefitra ny seny Rakotona Rivotery io takariva io. Tsikaritra raha teo ny fisina mpitandrona filaminana isaky ny fobe mpifidianana izay nilovana io tolakandro io. Efa voamana ilo zany. Efa nytony dia nomanana tany amin'ny district miaraka amin'ny commissariat de police ny fokotany rehetrarehetra manerana ny Madagasikara indrindra eto Antananarivo renivohitra 190 fokotany dia mahazo police daholo ny bureau fandatsaham-bato dia tonga dia mahafantatra hoe roa arakaraka ny habean'ilay toerana zany. Fa ny anay moa zany efatra fotsiny ny isan'ny bureau de vote eto izay no ampiasainay eto zany anankiroa ampianay tsara mihitsy eto. Nazava mihitsy teto ny se fokotany na Laroby ambony loha fa nampitomboana nisan'ireo polisy nitandrona filaminana tena ny fobe mpifidianan'ny EPP Laroby izay andraiketany. Raha ohatra hoe ny isa mitandrona filaminana raha ny tonga eto aminay zao dia ohatra hoe mihoatra anankiray par rapport ny tamin'ny députation teo. Izany hoe teo aloha izy tamin'ny députation zao raha antsika ohatra tamin'iny anankiroa zareo ny teo. Dia eny efa misy mivezivezy ma zany zareo fa amin'izao lasa telo no mijanona eto amin'ny fandatsaham-bato eto zany e. Na teto an-drenivohitra na tany ambanivohitra toy ny teny amin'ny distrika Atsimondrano dia niaina tamin'ny fahatokisana ny fahendren'ny vahoaka ihany koa ny fitandrona filaminana tamin'ity fifidianana kominaly ity. Tena eo ambody rindrin'ny brigadiny gendarmerie mihitsy. Dia nefa izahay ihany koa hoe matoky hoe hatramin'izay zany izahay tsy dia mbola nisy hoe zavatra hafahafa mihitsy. Dia asa izay angamba ny atao hoe confiance angamba izay. Hatramin'izay tsy nisy mihitsy. Hatramin'izay tsy nisy zavatra hafahafa mahitsy. Tsisy mpitandrona filaminana mihitsy koa hatramin'izay fifidianana ny fandimby. Zareo zany vitsy moa zany ny effectifany ao e. Dia anazy ihany indray zany mandrindra an'izay. Nateo zany filaminana dia ambany ny taham-pandraisana anjaran'ireo mpifidy nanerina ny nosy. Nanodidina an'ireo polisy anjato mahery kely teo izany tamin'ny 5 latsaka kely. Minitra vitsy tsy farana ny fifidianana.
fa délégué iray no niditra tao amina birao fandatsaham-bato teny amin'ny EPP Ambohimangakely savasava ny lisitra mpifidy ary nandray anarana vitsivitsy tao anatin'izay fihetsika izay nambarany lehibe nisy fokotany eny amin'ny toerana fa tsy azony rehetra atao ankoatra ny mpikamana ao anatin'ny birao esantionany tamin'ny tranga izay tsikaritra teny an-toerana androany izany ankoatra ny fitarainana izay nataon'ny kandida laharana fahadimy ho an'ny manjanga kosa maro tamin'ireo olom-pirenena no nilaza ho verizo taoriny tsy fahitana ny anarany tao anatin'ny lisy mpifidianana mamintona ireo rehetra ireo rindra tahiry eo amin'ny rindran-tsary ny kasambola-manana sy sambatra eriko. Délégué iray avy amina kandidata eny Ambohimangakely no tratra ny kirakira lisy mpifidianana tamin'ny iray tamin'ireo birao fandatsaham-bato ny foibe mpifidianana atao amin'ny EPP Ambohimangakely ora maromaro taoriny fisokafany fandatsaham-bato. Raha voalazany lalàna dia tsy tokony hikitika ny fitaovana ampiasain'ireo mpikambana birao fandatsaham-bato ny solotenan'ny kandida fa mijanona hatreo amin'ny fanaraha-maso. Nanamafy izany lehibe ny fokotany izay teny an-toerana tamin'ny fotoana nisy n'ity tranga ity. Mba meolon-kafa dia miditra eto ny tonga dia mipetraka eto dia le olona no misavasava ohatr'izao azo atao ve zany azafady aloha io ny télé io azo atao ve zany président sa tsy azo atao azavoatsara aloha président azafady nety ve le natao sa tsy nety ay dia naniny izy navelanao niditra eto ay dia za zany président no telenao hoe azafady président rehefa fian'olona eto zany dia azo ampidirinao daholo ny rehetrarehetra misavety ve sa tsy azo ay zay fotsiny tiako apetraka. Tranga izay isany nanamafisa ny kandida lahana fahadimy ny fisiany fikasana ataona kandida iray anodikodina ny safidim-bahoaka mandritra izao latsabato izao. Iradavy izay tonga nanefa ny adidiny ihany koa io maraina io. Ny any amin'ny hafa no efa maheno sios io misy tsy milamina io zao vao teo nahazo telefona hoe misy ekipany sasany mandehandeha eny an-tsena eny dia mizara vola sy kara-pifidianana manentana ny olona hoe ndana mifidy dia aza mifidy amin'ny bota. Raha ny antotana isa vonjomaika ao Ambohimangakely dia manodidina ny 20 isan-jato ny tapavitriana na itapiakarany io io raha oharina tamin'ny fifidianana solomam-bahoaka farany teo. Tsy nijanona ao Antananarivo renivohitra ihany ny tsy fahatombanana indrindra teo amin'ny lisy mpifidianana raha ho an'ny mahajanga manokana dia betsaka ireo ny taraina fa tsy tafiditra tao anaty lisy mpifidianana raha tokana handray anjara feno nandritra ny fifidianana roa teo aloha. Nena maraina teo nandeha taty tamin'ny bureau de vote dia tamin'ny députation tamin'ny présidentielle izy tanaty liste amin'izao izy tsy anaty liste zay zavatra magaga dia efa nanontany ny zareo tokony andraikitra ny CENI moa zany dia hoany zay izao. Momba n'ity fifidianana communal ity zany dia misy zavatra mampalahelo satria izay zany mpifidy ara-dalàna ato amin'ny bureau de vote ny Charles Renel salle 4 hatramin'izay tamin'ny fifidianana filoham-pirenena fifidianana député nefa noho ny tonga ny communal dia misy zavatra mampalahelo satria niala tao anaty lista mihitsy ny anaranay tompoko tsy ao rehefa tonga ny tompona andraikitra momba ny CENI dia izao no nataony hoe jerena natsona tany amin'ny tompona andraikitra hoe jereo ty numéro an'ity olona ity tenenina ny karapanondro sy numéro tsy ao anaty lista tanteraka tsy ao anaty ordi tena mampalahelo raha ohatr'izany tena hoe fandraisana andraikitra tena mazava sy madio tsara. Vahaolana naroso ny CENI tany an-toerana ny fandrana ireo voaisitra tanaty lisitra anantona ny sampandrarany CENI izay mandraikitra ny fikirakirana ny informatika ary jery izany amin'ny sampandrara io ihany miaraka amin'ny taratasy fanamarinana aorian'izay. Tranga izay tsy tokony izy raha ny fanampanazavan'ireo tompona andraikitra satria tsy nisy ny fikitiana ny lisitra nampiasaina ho an'ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolontsaina. Bureau de vote tsika dia tsy mbola niova fa mitovy tamin'ny présidentielle sy législative ihany 181 bureau de vote ary ny électeur atsika tsy miova ihany koa satria liste tamin'ny législative no ampiasaina dia 111 323 ny électeur atsika. Tamin'ny ankapobeny anefa dia tsy dia hita taratra firy ny korontana raha hoandry ny vohitra fatraboeny manokana nandritra ny tontolo andro ny latsabato.
Dia koa no mamarana ny fotoanantsika amin'ity takariva ity ampatsahivina aminao aloha nefany ireo vaovao nisongadina tamin'ity androany ity hitantsika teo ny fitaterana ny akony voka-pifidianana fanisana ny voka-pifidianana teo ihany koa dia vita mantsy ny fanisambato izay no ny vita mialoha ny fanisambato no ny fahavitsiny ireo mpifidy ary saika nitrangana olana teo amin'ny lisy mpifidianana avokoa ny ankabeazan'ireo birao fandatsaham-bato toy ihany koa ny famadian'ireo bilita tokana tamina commune Vitsivitsy ka voatery nahaty vonjomaika ny fifidianany. Antony mahatonga ny olom-pirenena sasany tsy marisika hifidy kosa ny ayahy amin'ny mety isin'ny alabato ary tsikaritra fa manodidina ny 520 isanjato eo izay tapifidianana izay ary notaterina teo ihany koa fa zava-dehibe ny fifidianana be ny tanàna sy mpanolotsaina hoy ireo tompona ndraiky mpanjakana ambony sy ny filoha teo aloha izay tonga ny fidy androany ary tsikaritra teo fa délégué iray no niditra tao amina birao fandatsaham-bato teny amin'ny EPP Ambohimangakely savasava ny lisitr''ireo mpifidy ary nandray anarana vitsivitsy tao anatiny izany. Mametraka ny veloma mandrapitafa ary izahay atao amin'ny logité mbola mitoetra ny fandarana eto amin'ny Drimine ary rapitsondray no fotoanantsika veloma toko. Malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Arcadia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponible dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanaka sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao, safidio sy lipi. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. La vache qui rit, ouf, nash, tout loin Nanolotra ho anao teo ny logité. La Galerie Feima ouvre ses portes en plein centre-ville d'Analakel. Tout est réuni dans ce centre commercial moderne. Venez vite nous visiter. Galerie Feima, Ali, qualité et prix. Techno, nanolotra ho anao teo ny logité. Avec le programme de fidélité Brico 10, économisez avec des remises et offres exceptionnelles à chaque achat. Valable dans tous les magasins Brico 10. Brico 10 nanolotra anao teo. Luxor, le plaisir du confort. Vous présente logité. Tsara sy anakalalana ianao miaraka amin'ny savony manitra Orchard. Orchard, liberté et fraîcheur. Nanolotra anao teo ny logité. Yaourt Iti, le yaourt préféré des Malgaches. Attention, très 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 bon. Yaourt Iti. Nanolotra anao teo ny logité. Sam Assurance vous écoute. Sam Assurance, member of Sanlam. Assurance Sam vous a présenté le JT.